fata fiecare zat pe eu am nizau ironi sura ce naran, andre in zaram ni la lau copi cole et tuliar. Bola mi tu chan cu ni fi surata na naran au ni reuze in bola te andre in zara reit, au ni TV plus tuliar imeuble siten andabuli. Pana cant mi vuni gad na variete si tropicale cet nu beța capacatag. Aco ce ni pune ito din vuci tuliar, de mis minți ropa de înzara nu avea neban vuicea lavt, tunga iacche ni copicole et on tueren. Sam mani rivoca u pandez, isul tueren ani esperanța si Joseph avcuni reet. Eva vuna iacche ni pțara sa atcu iro pifanina na copicole et tuliar. Tenda bună, dar nu zau încui. Tena tsy mahavoky finavonana. Na tapa-kevitsy anao raha tsy anaran'ny kopikole zany. Sady tiako koa zany raha io no fialambony manokana amiko. Fialaro ny faritsatsakako e, ampikaro ny fahefako e, hitaro ny fahalako e, tsy mandroso ny halako e. Fialaro ny faritsatsakako. Tsy zany mafaopantsitsy avala, lato be viapy fôvena. Sorry, am un job tardi, meluga, polotul baba bebe. Ni farani tierna timunu anata terana ni la lau telearite copicole et tuliar. Ni zuman ni dimurariv omni basitianalc, nu iona voluan em ni ropanja enzar, ni echipa ni copicole entna anazavana ni țara u fantacere ecea moban la lau. Ni zuma valon propul mai tutun niad cusa ni castin omni centru culturel la basiacean. Iavă cam ne faita tam ni reu andien teolu, ni dingana famarana na taterain au amni kianza ni Felicien sacre coroțean alc, izai ifantena na ireu sultena ru ale tutuliar, iarșe ni copicole anetana na riv. Ți o disanzara amni fancalazana ni fa fitam pe fultana TV Plus Madagascara ian cu, ni tanana tuliar amagice ni fandaluva ni echipa ni copicole et tuliar. Misa dimem si ful si enzat yure tanura na re enzara tam ni fana dina na idiran u piana cha polis ni fara ni rante u te tutuliar. Ni ful omzat tam ni reo de piad na u inspektor de polis ar ni si samben kusa u ajon de polis. Ni sfatara na ropul nice ni fi diran na tam ni anj voluan, 5 tina mecha ka ula na te om ni fi zuce ni fana dinan ran fana zavana azu. Nanam tam ni fi ambenan am ni alataga si ni kul kul kus ni bion ko sini ministera ni asa panjakan fandaminana amin'ny kapbeno na tonga ny fahatarana ny piadina izay azo lazaina maromaro ihany tsy nijery ny salla nisy azy tamin'ny fotoana tokony nijerevana azy dia maraina vao nijery an'le salla dia lasa fandaminana izay zany no mahatonga an'le fahatarana. Ni fui ben polisi o Antananarivo, nu andrei Antanana ni fitsarana ireo taratasy panadina na rehetra manerana nosy. Afaka iray volana eo no mety ivoahan'ny vokatra panadinana raha ny nambaran'ny tompona andraikitry ny sekolon'ny polisy avy ao Tsirabe. Any amin'ny volana septambra kosa ny fanombohan'ny fampianarana. Eo amin'ny herinandro eo zany no anangonana an'ireo vokatra manerana nosy satria misy toerana lavitra izay mandeha tomobilina ny kopia fa misy toerana akaiky ohatrany grande ville tuliar manokana zao a ny alatsinainy ihany a dia efa tonga any amin'ny fohibe ny kopi dia manao ny triage an'ireo kopia manao ny préparation an'ny fitsarana dia vita zay. Dimapolo sy fitonjato moa no isan'ny tanora ho raisina ho mpianatra polisy amin'nyity taona ity. Roapolo ka hatramin'ny dimy amby roapolo isanjato kosa ny vehivavy niatrika ny fanadinana. Miantoka ny fahombiazana ny an-tsekoly indrindra any amin'ireo ambaratonga ambony ny fahafehezana ny teny frantsay. Saika amin'ny teny frantsay mantsy ny ampahany maro amin'ireo lesona ny an-tsekoly. Mbola maro anefa ireo ray aman-dreny sy tanora no misalasala manantona ny alliance française raha ny fanazavany ny tompona andraikitra. Izy io a fomba fijerinay azy a dia eritreretin'olona fa tany mbazaha ty alliance française ty be dia be matahotra namiditra ato ary ka izay no tianay manazava association malagasy izy ity zany association tsika malagasy
zay iarahan'ireo frantsay miara-mitantana amintsika ho fampiroborobona ny fampianarana ny teny frantsay izay. Misy boky be dia be ao tsy misoratra anarana fotsiny, tsy anavahana karazana inona io na finoana inona, fa dia raisina iaby a isika rehetrarehetra na malagasy na vahiny a mbola te hanamafy ny fahalalany amin'izay amin'ny teny frantsay izay. Nankalaza ny 40 taona nijoroan'ny Alliance Française et Toliara ny herinandro lasa teo iny. Nisy ny hetsikara kulturaly samihafa no tanterahana tao amin'ny sehatra kulturaly vakokara nandritra ny fankalazana. Akoatra ny fampianarana ny teny frantsay sy ny fananany trano famakiam-boky dia misokatra amin'ny fampivoarana ny hira sy ny mozika ary ny dia ihany koa ny Alliance Française et Toliara. Efa tafiakatra hatramin'ny 700 moa ireo mpikambana amin'izao fotoana. Polisy amperinasa iray eto Antsirabe no nisy ny nakasary ary nandefa sy nanaparitaka izany tamin'ny tambazotra tserasera Facebook ny 4 teo. Soratra miendrika fanalambaraka ny polisy no nosoratan'ilay olona nanao ny fanaparitana ny sary. Tsekena ary saziny lalàna ny fihetsika tahaka izao ny lehiben'ny polisy eto Ovakina Karatra. Ho samborina avokoa ireo izay ahiahiana sy fantatra fa nanao ny fanapariana. Miendrika fanalambaraka mpitandro ny filaminana hoy ny fanazavana. Malala fa ny tontolo iainantsika amin'izao fotoana izao a dia ao anatin'ny tontolon'ny fahalalana indrindraindra eo amin'ny serasera sy ny fifanakalozana vaovao. Famoahana sary tsy nahazahoana fankatoavana, ny famoahana sary manala baraka amin'ireny fitaovana hoentina amin'ny serasera ireny a dia voararan'ny lalàna tompoko. Raha ohatra moa izany eo raha ny maha-olotsotra fotsiny a dia misy ny tsonny teny vahiny hoe diffamation publique amin'ny alalan'ny famoahana sary a amin'ny Facebook zany ty iray ty zao satria misy endrika maro zany mety hitrangany zany fanalambaraka izany. Fa amin'ny mampitandro filaminana azy kosa dia misy ny fiarovan'ny lalàna azy ihany koa. Amin'ny mampitandro filaminana azy dia azo raisina ho fanalana baraka mpitandro filaminana na dika sosotra miteny vahiny hoe outrage à un agent de la force publique zao zavatra mitranga zao. Efa nisy olona voatazona amin'ireo nanaparitaka ny sary. Mbola karoana kosa ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fanaparitana ny sary. Tsy ampy ny fanofananareo teknisianina misehatra amin'ny jono Andranomamy amin'izao. Tsy misy intsony mantsy ny ivotoerana fanofanana ireo mpisehatra ireo eto Madagasikara. Anisan'ny tsindry iray goavana eo amin'ny lafiny jono io ny fanazavan'ireo teknisianina. Ankoatra ny fiovaovan'ny toetr'andro, tsy manana traikefa ny ankamaroan'ireo mpanjono amin'izao. Mampikorontana ny fanangonana ny antontanisa nasionaly izany hoy ny ministra izay mbola tsy voafaritra mazavatra amin'izay. Ny statistika ny raha ny fahafantarany tokony fantatsika ny statistika dia non seulement ils ont outil de gestion, enfin outil en cause d'information afin arrière-fane et en cours à partir d'un moment fatara non nul la fois ouais tout qu'on y rouste c'est que nous avons tourné au et on sait à trin des femmes carrément à tranche mais à casa capé dans technologie et à ce qu'il y a un coup fanny à et on y demande ni demande BDB. Kanefa raha mbola manao an'iny pisciculture villageoise na au niveau traditionnel iny tsika mety efa tsy ho ampy any zay ka zay mahatonga hoe tsy maintsy ampiakarina kely le faripahaizany le olona mba mena izy teknika vaovao, mena izy fomba mahomby anaovana an'izany fiompiana anaty rano zay. Nisy ny atrika asam-pirenena teo amin'ny mpisehatra rehetra eo anivon'ny jono eto Madagasikara niarahana tamin'ny ministera ny arena anaty rano sy ny jono ny herinandro lasa teo. Maikilany afo ny trano iray eo amin'ny fokontany Tomboarivo. Ny zoma lasa teo tokony ho tamin'ny iray maraina. Tsy nisy noraisina intsony ny entana rehetra tao an-trano izay mitentina antapitrisany maro. Afo tao an-trano ihany no ny atomboan'ny fery entana raha ny fanazavan'ireo niarambonina. Ny antsom-pamonjivoana ihany izy ireo saingy tsy nisy namaly ny antso raha ny fanazavana. Nata pitisan ma akuzat leo. Nieta. Nieta nan
Ny famonoana ny afoaingana tsy hipartany amin'ny faritra hafa no fepetra tsy maintsy raisy ny fokontany rehefa tody ny tranga tahaka izao. Efa misy ny fanentanana atao ireo vatandehilahy rehetra eo amin'ny fokontany amin'ny fiarahamientana. Fanapaha-kevitra ny fokontany dia manao izay amononany hafa aloha voalohany indrindra ny hoe manentana ny olona rehetrarehetra mba hakarana. Dia samy mba manapy eo daholo izany ny olona rehetrarehetra amin'izay fotoana izay. Voatery mialoko any amin'ireo avany hatreto ireo niarambona ireo. Azo toerana filalaovana sy fialamboly ireo ankizy eto amin'ny tanàna an'Antsirabe amin'ny fametrahana faritra iraisan'ny ankizy rehetra. Ireo ankizy sahirana no tena azo vana amin'ny fampiasana ireo kilalao ireo. Tafiditra anatin'ny hetsika fampivoarana ny ankizy izany hoy ny ben'ny tanàna an'Antsirabe voalohany. Reto kilalao an'ankizy reto dia izany hoe apetaka farak'izay aingana fa ny toerana anaovana azy izany dia efa azo resana eo andrano mafana akaiky ny pasimasikity izany no ametrahantsika andreo sarobeze ireo zay misy ny fanarana koa raha tsy atonona mola izy dia tafiditra aty amin'ireo an'ny frera misy ekôly io fa io moa efa nyteny frera fa ho averina amin'ny komina itoerana io atroasy fa izay mitady toerana ametrahana an'zareo dia anaovantsika faritra ho any ankizy izany ao anatiny io aloha. Fikambanana mpiazaza sahirana iray eto Antsirabe no manampy ny komina amin'ny fanatanterana ny tetikasa ho an'ny ankizy. Fifaliana ngezabe ho anay izany manokatra izao kilalao izao satria ho any ankizy, satria zony ankizy ihany koa ny milalao. Dia fifaliana ngezabe ho an'ny association Antanamasoandro izay fanomezana avy amin'ny présidente d'honneur anay any Luxembourg izao. Kilalao maro no natolotry ny fikambanana mpiankizy sahirana tany Masoandro ny komina Antsirabe voalohany androany. Ireo fitaovana ireo izay entina andravana ny tanàna, toerana izay atokana ho kianjany ankizy eto Antsirabe io. Nisy ihany koa ny fampitaovana natolotra ho an'ny hôpitaly eto Antsirabe. Ka tanteraka ny volo fiveloman'ny mponina eto amin'ny fokontany Enosirivo komine Evoilava. Ny fitrandrana volamena ataon'ny teratany sinoa any an-toerana no anisany miteraka izany hoy ny eben'ny tanàna. Tsy manana fahazaoan-dalana ara-dalàna akory mantsy ireo mpitrandraka ireo izay mampiasa amin'ny milina lehibe. Milaza hoiraka avy any amin'ny anteny mirapirenena ireto mpitrandraka ireto ka tsy mila fahazaoan-dalana manao fitrandrana ho iatrany ny eben'ny tanàna. Efa tao anatin'ny enimbolana nefa izao nanomboka ny fitrandrana nataon'izy ireo. Raha vahiny ao Enosirivo izany miasa ao amin'ny parlementao enimbolana angamby izay niasa dia tsy nisy visite de koa courtage tao aminay tao na nanome taratasy ireny sinoa ireny fa tonga dia miasa ary manimba volon'olona izay misy mampainomenina n'olona any fa maro dia maro zany alahelin'olona ao fa konokonoka anao filarambe zany ka matatro izay zany. Efa maro amin'izao ny fitaraina na voarain'ny komina momba ny fahasimban'ny volo sy ny tanin'izy ireo. Miasa fitondra mazakana ny solombamboaka voafidy etato amin'ny distrikany Mananjary izay rehetsy olana ity. Dia rehefa misy ny fanirin'ny tompona andraikitra any amin'ny komina mba miantso an'ireo mpandraharaha ireo a dia milaza izy ireo fa hoe misy olona ambony no miaraka aminy any ao amin'ny anteny mirapirenena ka noho izay ny antsonay ny ministra tompona andraikitra satria tsy anaiky an'izany zahay ety amin'ny faritra Vatovavy fa mila zavatra ara-dalàna no atao aty, mila ny fametrahana ny lalàna ary ny rehetrarehetra dia tokony ho ambanin'ny lalàna daholo. Ny volana desambra teo nanomboka fitrandrana ireto teratany sinoa reto taty an-toerana. Ny refitra ny bobasy tany amin'ny komina ambanivohitsy tsy atosika ny herinandro lasa iny. Ny verina tany an-toerana indray mantsy ireo fikambanana tsy miankina iray avy aty Mananjary niaraka tamina teratany vahiny maromaro aka ny tanyizy ireo izay milefy hatrany amin'ny 4.7 hektara. Rehefa tsy nanaiky ireo mponina dia araikitra ny fampitahorana ka nanapoaka basy ireo olona ireto. Tsy nanaiky ireo mponina ka araikitra ny sakory ka arany nambaran'izy ireo hatrany. Nitsoaka avy hatrany ireo teratany vahiny voasambotsy ny fokon'olona niaraka tamin'ny basom-borona ro sy balaro kosa ireo teratany malagasy niaraka tamin'izy ireo. Karaha ningatagna izy zany dia nantaniko hoe hoaiza anareo nanino la ningaty
aha hai că zeri zava mișe ai fost în angajă born ca adr că tarată și aza un reu la langa mi jatiem nai fasi că difanis fangaranga tam cumin simaz mi jatiem reu la simaz tarată și mandalum cumin și în fuctan de in natun sin vovalin ten cum zana tuștușin rana tuștușin a zan de rafte de na fcoi pe pandaka in teu din stustun de na na line și tfirin lan vita de naran din tfirin din curtun fucnul zan pașnin din poca nea catenengam sinazun zalai falarasi vorumba ca de șeic mat zalai isai zavatana taun zia de ne tendevo ca nea cat tenem ni comincia tușca izvolai ireu ne cuci ireu tenem ni comina fa anana poca baș anana ci tarata si fa nicaneci zamanire azilu ci virna suni ani antueran Eva vistevisi am jolie farci ambulă aitana ajukni namancia atiam ni farci ne manjar. Anim farci ambanu fuicelaf cine manjar si jamjo nu aitana ci caraza cazu iti. Ni turtanet nu anishan manafenga nan sifisini ikani namancia iti. Ma acea acanem timem fultona ni favo afaka aud nou shulk ni rav ni ajukni namancia irai. Awanatin ni tanzana kendrenaia ni miarn tutul yenena amma hui para farmaja ni am manaurisa ka manau producțiunea ulei esențial de ne tem balacundumu dani a citit odoran amblenai tam 2010 de ici amblenai dem dani sui atandeu poate atau entretien de ce jan nu tau androaniva anau le entretien amblenai tam 2010 jai era hanai am ni comun cetușke Zanakaz gni namayern telori futchano nasina fkarakarana tatiam ni fuktan ni ambalakunj komin ni itsiatusk na petaka tamle jekuli atiam ni komina kushan fkarakarana sini famadutana ireo kinin namancha ireo rehefa tonga ni fotona amkarana jirany efa nazavana atran Mbola pesika amizao ireo olona iarany sindry azo lena aty amin'ny distrikan'ny Mananjara raha nambarana ny fiarahamonim-pirenena. Ny vehivavy sy ireo olona manana fahasimbana no tena mbola tsy mikokoka ny zon'izy ireo feno aty amin'ny faritra. Raha ny atao anatin'ny distrikan'ny Mananjara manokana dia ireo vehivavy ao anatin'ny tokantrano iarany eritreritra no tranga matetika misy eo. Olona vehivavy izay no mahatonga hoe raha mpitahaina zany dia eo ihany satria misy ny efa hitanao hoe teny efa mizaka misy ny hitanao hoe mbola nananolona ahy ahy satria ny vehivavy raha mandray andraikitra feno na sahy manao dingana ngedabe a dia lazaina fa akovavy maneno ao ihany koa ilay fomba raiky tapisaka amin'ny fiarahamonina satria mantsy izy ireny a le zon'olombelona misy hitsika ao anatin'ny fiarahamonina ihany mambony an'ilay izy hoe raha mihetsiketsika la vehivavy a raha tena manao ny aintsy ho zavatra le vehivavy a raha tena hitanao misongadina de hoe a iny koa dia mba te ho zavatra na hoe iny ko a dia akovavy maneno efa misangana amin'izao ny fiarahamonim-pirenena eto Mananjara izay mandray ny fitarainan'ireo olona iarany etsirarina nanao tatitra mikasika izany ny fiarahamonim-pirenena Ankizy mpianatra miisa 50 sy 500 avy amin'ny sekoly tsy miankina maro no tonga teto Mananjara ny talata teo niatrika ny fananana nasionaly amin'ny fanatanjahantena an-tsekoly na ny Escogem. Nanomboka ny talata teo ka hatramin'ny zoma ny fananana ary nahitana ireo karazana taranja maro. Ny mba hisian'ny fanankalozana amin'ireo ankizy avy amin'ny faritra no antompisian'ny fananana ara-panatanjahantena an-tsekoly raha ny efa nazavana. Marina izany efa 4e édition izy ity a. Antsirony manjidy no ataony fananana manaraka ny volana May 8 sy 2 arivo isaka izay atao isaky ny ero taona.